Mbala tsara akory aly. Tokony impiry joroegny zegny ny zanaka mandra-pialany olobeny amy donia. Tokony impiry zegny anao hijoro zanakanao mandra-pialany amin'ny donia na hialanao amin'ny donia, dikan'izegny mandra-pifatesanao amin'ny maha Malagasy zegny. Bon, ny joro moa karazagna fomba araiky zegny agnisan'ny mampiavaka antsika Malagasy amin'ny fony hafa. Io fomba io zegny hoe amin'ny maha Malagasy antsika hoe na avy antignanana na avy andrefa na avy avaratra na avy atsimo, io zegny mampikambagna antsika Malagasy jiaby. Samby magnano joro io fa fomba filaza fo mety hoe managna samy managna hafa fa ny aty avaratra aty ma hoe amin'ny hoe joro no filazany azy. Fa ho an'izay amin'ny faritry sasany agny moa ino no filazanareo hoe le fangatahagna le demande de bénédiction moa izy amin'ny teny vazaha, ino izy amin'ny faritrinareo? Ohatra ataonay amin'ny faritry Tsimihety, Sakalava, io koa faritry Betsimisaraka de joro aby zegny no ilazana ilazana ny anay. Fa raha ohatra moa amin'ny tany sasany agny misy fomba hafa de lazà eo. Io karazagna joro io zegny hoe intelo tokony anaovagna azy io amin'ny zanaka. Bon, ino aby le izy karazany izy intelo io? Boe, voalohany hoe rehefa teraka zegny, tera-bao zegny ny tokantragno araiky, igny zegny le fotoagna voalohany tokony anaovagna le joro. Ino ma ny antony anaovagna le joro amle tera-bao? Ny Malagasy dia mifandray amin'ny tontolon'ny tsy hita maso sy ny divinité zegny lazaintsika hoe Ndragnahary na Andriamanitry. Ka ny fisian'ny tera-bao agnatin'ny tokantragno araiky zegny tsy maintsy ampifantarigny Ndragnahary na Andriamagnitry sy ny razagna zegny mba afahany le razagna zegny hoe mi-accorder hoe place misy izy hoe fa ah nisy vaovao tsara zegny amin'ny tokantragno araiky. Zegny zegny le antony anaovagna izy. Ary misy aza amin'ny communauté sasany na amin'ny hoe amin'ny ethnie, amin'ny foko sasany maromaro rehefa tsy vita joro zegny tsy aiky araiky tsy avelandreo midriky amin'ny fasan-drazagna raha sanatria misy ny maha loson-dragnahary na mahamaty igny zaza igny amin'ny hamaray de hoe agny amin'ny lera izy le efa maty agny raha ohatra tsy vita joro io tsy tafidriky amin'ny fasan-drazagna. Maro be zegny hoe olo fetry olo na foko mbala mitana zegny fomba zegny raha ohatra tsy vita joro tagny amindreo zegny le zaza igny tsaiky igny tsy tafidriky amin'ny fasan-drazagna, tegna tsy tafidriky. Misy tegna strict be amin'ny io kabarin'ny joro amle atao amin'ny zaza vao teraka io. Amin'ny Sakalava koa misy mbala mitana le izy karaha zegny hoe raha ohatra tsy vita zo tsy tafidriky. Ary misy koa manko karazagna Sakalava hoe mikaiky ny fomba fanaovagna le joro tsaiky io hoe misy terme zay fampiasaindreo ohatra ataony aminay Sakalava sy Antakaragna hoe fagnaboahagna tsaiky, zegny zegny le filazandreo izy hoe fagnaboahagna tsaiky. Izy karazagna joro zegny raha atao io fa fagnaboahagna tsaiky. Magnaboaka tsaiky e, naboaka zegny tsaiky igny zany hoe izy avy an-tragno de naboaka satria amin'ny fomba malagasy rehefa tera-bao zegny hoe ny olo araiky tsy direct entigny mandeha mivezivezy regny fa tsy maintsy mifana an-tragno ka le fotoagna agnaboahagna izy igny zegny hoe sady hoe magnaboaka an'izy no magnano lay fampahafantaragna izy amin'ny razagna sy ny Ndragnahary. Igny zegny dingana voalohany. Ino ma le dingana faharoe? Ny dingana faharoe ndraiky zegny hoe amin'ny tsy haiko rehefa hisintaka ray aman-dreny andeha hitady. Io zegny le fifandraisana entre le ray aman-dreny sy le zaza andeha hitady io, tsy tsara zegny izy io mahito manta zany hoe tsy tsara hoe brusquement zegny hoe anao miala ray aman-dreninao satria ny fialanao tampotampoka igny zegny hoe karazagna magnito le lien igny zegny mety miateraka le fitotonganana, izany hoe mety hisy problème na karazagna hoe malchance mety ho tonga aminao raha ohatra hoe tsy vita izy io satria ny fieritreretan'le razagna anao zegny tsy natao joro na ray aman-dreninao ohatra hoe tsy nagnano izy igny na anao mety tsy nangataka na ohatra hoe reo tsy nahatsapa ny razagna mety tafieritreritry fa hoe narian'ny olobenao anao na koa hoe anao mety hoe nagnary hoe nagnary tegna fa tsy vita amin'ny façon officielle zany hoe tsy mazava zegny hoe ny fomba fialanao tamin'ny tokantrano. Ary maro be zegny amin'ny tsika mivolagna zao io. Tsaiky tratran'izegny mandeha mitady, mandeha amin'ny tany arabo, mandeha jusqu'à amin'ny tany lavitra agny, tsisy joro natao. Problème amizay miôdiôdy tsy hay ino raha samborigny. Ke amin'ny fotoagna anao mahita vidéo ty, samy mangala an'izay tandrify izy. Ny magnitelony amizegny hoe amin'ny fotoagnany tsaiky rehefa hagnano vadiagna anôkan-tragno. Io zegny important be zegny ny fijoroagna tsaiky rehefa andeha hitokan-tragno satria amin'ny ohabolana antsika malagasy zegny vadiagna tsy vita joro rô zegny hoe karazagna hoe vadiagna tsy milamigny. Mitovy karaha hoe biby zegny anareo izy koa tsy vita joro. Vadiagna vita joro rô zegny tsy mampijaly mitady, tsy mijaly zegny anareo mitady. Io zegny tsy angano angano. Amin'ny fotoagna zio moa maro amintsika hoe fa ny karazagna hoe remplacer-tsika hoe institution hafa zegny nagnano joro io karaha ataon'ny olo mivavaka aby reo, misy mikaiky tsy haiko sefony l'église-ndreo agny. Amin'ny maka manokagna, zany hoe ny remplacer-gna hoe institution magnano le izy en place hoe amin'ny maha malagasy tsara foagna zegny hoe atsika mandray andraikitritsika satria hoe le olo magnano izy raha ohatra hoe chef-ny chef de religion nareo olo magnano le joro kanefa tsy mitovy anareo zegny, tsy même alignage, zany hoe tsy mahasolo le olobenareo zegny hoe izy amin'ny maha malagasy tsy mahasolo. Maro be tsika magnano raha zegny hoe ah zay kaiky tsy haiko na mon père na pasteur io, kanefa anareo sy pasteur sy mon père, mon père misy zanakanazy izy magnano ninazy izy tompony, anao itiavanao mon père hagnano ninao en place-nao. Bon, raisy ny andraikitrinao joro, tokony hoe ataova le adidinao fa aza hoe misitriky na ohatra hoe anao misitriky ao amin'ny fivavahana ao zegny anao zegny hoe ale adidy tokony atao satria hoe io fanaovagna joro io ray aman-dreny amin'ny partie misy anao igny zegny ny tegna tsara magnano izy fa tsy le chef d'église nareo. Chef d'église izy misy partie-nazy izy, misy la famille-nazy izy, misy zanany izy, izy magnano ny zanany koa neny ao ke igny raha tsara ahitsiko ke le joro atao amin'ny tokantragno alohan'ny hoe zanaka andeha hanambady io zegny important be zegny fanaovagna io. Igny le fahatelony le volaniko hoe le joro atao amin'ny tsaiky manam-pialana amin'ny donia, mandra-pialana ray aman-dreniny amin'ny donia koa zegny io tsara vita zegny izy. Karazagna joro karazany telo io igny zegny le tsaiky tsy mivezivezy, tsy mijaly mitady ary tsy magnisy taketra koa zegny amin'ny amaray agny. Ny tsy fahavitany raha jiaby zegny zegny hoe mety miateraka karazagna problème mampijaly tsaiky mitady, mampijaly le izy amin'ny tokantragnonazy koa satria hoe izy araka ohabolana antsika zegny hoe vadiagna tokantragno tsy voajoro rô zegny manjary mijaly izy mitady satria hoe tsisy tsodrano natao taminazy na tsy voatsodrano izy. Mitovy karazagna hoe na biby, na biby fo ndraikindraiky mba misy magnamia tsodrano, antsika olombelogno misy magnamia tsodrano biby. Ka zegny moa ny raha niandesintsika niany zegny hoe mankasitraka antsika de aza adignatsika mampiasa code promo rehefa andefa vola amin'ny Taptap Send avy any Europe andeha aty Madagascar, peu importe pays africain zegny andefasanao vola, aza adigna mampiasa code promo zegny hitantsika misaotra ambany io zay azahoanao 15 € de bonus be zao amin'ny fandefasanao vola voalohany. Veloma samy tsara samy maivana antsika jiaby.